Au fotoana ny fifanatonana sy ny fifampiresahana izao ho ila Laura Valmanana miantso ny mpitondra amin'izao ireo mpitondra fivavahana ary ny malagasy rehetra ila Laura Valmanana mba ananja ny fivavahana izay nambara fa sotoavina malagasy. Ho averina mbola tabatra ireo resahana rampitsoriva aorian'ny fanokafana ny fitaovam-pivoriana faharapotoana faharoa ny antenimirampirenena ny fitsipaham-pitokisana atao amin'ny governemanta hoy ireo solombavimahoaka. Am bunăm capătul întrânei rabanății că ane tu căci am anarcat să apară favoarea tău mi-te plus Madagascar am zis fiindu-ani Irnandru Izau. Fămi rabanății care ești panarcat nivavante plus Madagascar Izau iar xotatici Izau de te năc sinza căci mai Irnandru mi-a cântit că mi-ți Irnandru tichindu arum înatic niluatendi. Oamafistă ni fănaramaș ni fănpanarândalana ni urnas eu mi-ți aștept fiindu-ani manum că Izau ranambara ministerul ni postează fiindu-ani ar farande vo sampitry ny brigady misanany LKB vava eny Anosy ny andian-tarika diola Rendang amin'ny fakana olona ankerina eto andrenivohitra misa roa ny herinandro lasa teo. Toy ny masatra dia ny lafiny politika no isantarantsika ny fotoana. Fotoana ny fifanantonana sy ny fifampiresahana izao raha nambarany ila Laura Valmanana nandritra ny fiainanany rany tamin'ny mpanao gazety androany. Miantso ny mpitondra fivavahana sy ny mpitondra amin'izao fotoana izao ary ny malagasy rehetra ila Laura Valmanana mba anaja ny fivavahana izay nambara fa sotoavina malagasy sy ny fanitrana ihany izy no favaro iraisan'ny malagasy sy ireo mpanaradisa ny Marc Ravalomanana ny ana tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny trano fonena ny teny faravohitra androany atoandro nivadiny filoha teo aloha Lalao Ravalomanana Mirindra Andriambilolo misarin'ny Ivarasata. Tsy nasian'ny Lalao Ravalomanana resaka intsony androany ny mikasika ny fitazomana ny Marc Ravalomanana any antsiranana. Amin'ny fo feno fahendrena sy fanetretena no anaovako antso avo amin'ny fitondram-panjakana, fiangonana, fikambanana isan-karazany, fianakaviam-be iraisam-pirenena ary indrindra ny vahoaka malagasy rehetra tsy misy akanavaka. Fotoana izao irosoana amin'ny fifanatonana, fifampiresahana, fifanajana amin'ny malagasy samy malagasy. Fotoana ihany koa irosoana amin'ny fampiavanam-pirenena. Isika malagasy rehetra dia samy manaja ny sotoavina malagasy de ny fiavanana izany. Aoka isika ifanometanana ka miasa miaraka tahaka ny mpiralahy na iza na iza amin'izay rehetra mino ny fiavanana malagasy ary itondra fampandrosoana amin'ny tanintsika sy ny firenentsika. Raha ny fantatra dia efa nisy ny fampidinihana teo amin'ny fitondrana sy ireo akaiky ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tsy mitombina ny filazana fifanafindratoerana any amin'ny faritra afy Marc Ravalomanana hoy ireo mpanaradia akaiky azy. Tsy mihevitry ny anao hoentsika an-dalambe ny ankolafy Ravalomanana raha tsy mahazo alalana avy amin'ny tompona andraikim-panjakana hoy ireo mpikambana. Amin'izay lafiny politika izay hatrany dia ho resahana rampitso arivo ao aorian'ny lanonana ofisialy izay fanokafana ny fivoriana rahampotoana faharoa ny antenimirampirenena ny fitsipaham-pitokisana natao amin'ny governemanta hoy ireo solombavim-bahoaka. Fotoana amoana indray ireo sony fanangonina teo aloha hanaovana ny fitsipaham-pitokisana izao raha nambara ny solombavim-bahoaka mapara ny dalana asina nambarany fa mbola voatahiry avokoa ireo sinoa ireo ary mbola afaka ampiasaina. Mivadika ny rasa amin'izao hoy izy fa lasan'ny fahefanam-panatanteraka indray no manara-maso ny fahefanam-panao lalàna. Mirindra Andriambilolo, Ivarasata. Miverindray amin'izao ny resaka fitsipaham-pitokisana ny governemanta eny anivon'ny antenimiera-pirenena. Zavatra efa nisy izy io taloha tamin'ny fivoriana ara-potoana voalohany teo a, efa misy taratasy nandehandeha teo a, ary efa misy fetrisa mihitsy a azo lazaina fa efa azo lazaina fa efa ambony dia ambony tamin'ny fotoanany io. De noho ny fandeferana nefa de nandefitra aloha zany zay solombavim-bahoaka amin'izao a, ka
amin'izao fiandohan'ny fivoriana ara-potoana faharoa zao angambany a dia ataoko angambany fa raha mahatsiarotsiaro ny depute mety etsehina kely indray zany satria ny soniana atao tamin'izay fotoana izay ny tsy nisy hoe aa tamin'ny daty zao ny dia tsy manan-kery intsony fa ny soni zany a sy ny pétition zay natao tamin'ny fotoana io zany a dia mbola mipetraka ary mbola nakajiana mbany ondana zany izy io a fa rehefa tonga moa ny fotoana ka taitaitra indray ny depute a ataoko angambany fa fotoanany dia fotoanany koa zany a ahafahana manao an'izany zao ny zavatra misy any e ny depute zany a tsy afa-po amin'ny asa fanaraha-maso ny asan'ny mpanatanteraka tsy nomena mihitsy zany ny sehatra ny solombavam-bahoaka fa ny le contraire zany a ny zavatra misy amin'izao a ny olona tokony hanara-maso indray zany a no lasa voaara-maso a amintsika zao miresaka zao hoe close angatahan'ny mpikambana amin'ny anteny miaram-pirenena nefa zay zavatra hoe aorinany cérémonie officiel sony maherin'ny 50 no voalaza fefa voangona nandritry ny fivoriana ara-potoana voalohany nambaran'ny sasany tamin'ireo solombavam-bahoaka fa tsy tokony atao miafinafy nintsony ny resaka fitsipaha-pitokisana fiaraha midinika mandritry ny fionan'ireo mpikambana eo amin'ny anteny miaram-pirenena ho resahana rahampitso ariva orin'ny fanokafanan'ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny anteny miaram-pirenena ny fitsipaha-pitokisana atao amin'ny governemanta hoy ireo solombavam-bahoaka efa nanomboka tonga eto andrenivohitra avokoa amin'izao ireo solombavam-bahoaka hiatrika ny fivoriana ara-potoana izay hanomboka amin'ny fomba ofisialy rahampitso tolakandro politika atrany afaka mandray anjara amin'ny fampihevana pirenena izay hotarin'ny front pirenena eratonarymampianina ny filoteo mark raval manana sy ny vadiny raha nambara ny praiministra col roger androany tsy maintsy mbola mandalo dingana maro nefa ny fampiavana pirenena fa tsy azo ataoko petatoko hoy ny praiministra col roger miankina nyfavononany tsirairay ihany koa ny rosoana amin'izany tsy namaly ny mpanaogazety amin'ny fotoana mety anatanterahana izay fampiavana pirenena izay kosa nefa ny praiministra col roger zorabarjaona rivorandrenarizaona efa nyteneny tao a tsy mampaniana azy ny hoe participation ny andriamatoa na ramatoa ravalomanana amin'ny processus de réconciliation fa tsy anisany élément ny réconciliation izy fa tsy zany ihany no réconciliation le dia efa processus efa namboarina ary efa mandroso ao an-tsain'ny andriamatoa filohan'ny pirenena fa tsy hoe fiavian'ny andriamatoa ravalomanana eto no hoe nahatonga azy resaka réconciliation mbola teny amin'ny lapampanjakana iavoloha atrany dia nisy androany ny fivoriana ny arahany mpikambana eo anivon'ny kabinetra ny fiadidinina ny repoblika ny mpikambana sasany eo anivon'ny governemanta ary ny solotena ny mpamatsy vola toy ny banky iraisam-pirenena ny banky hoan'ny fampandrosoana ny vondrona eropeana ary ireo masovo miasa sy monina eto madagasikara nandiniana mikasika ny famatsim-bola hoan'ny madagasikara sy ny fampiavanam-pirenena fivoriana moko izay nytanterahana nomboka tamin'ny telo ora tolakandro teo lafim-bavao afatanteraka tsy maintsy tsapaina avokoa ny hafanan'ny mpandeha avy any ivelany izay misotra eo amin'ny saranam-piaramanidina ivato raha ny fanapaha-kevitra izany raisiny ministera ny fahasalamana ahafahana mamantatra raha mitondra ny jimokaretina ebola ny mpandeha na tsia no nandraisana ny fepetra entitra raha nambarany ministera ny fahasalamana efa nametrahana ivitoerana hitsapana ny hafanan'ny mpandeha ihany koa ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena any nosbe mahajanga port au prince antsiranana hointale jeneraly ny ministera ny fahasalamana androany zorabarjaona rivorandrenarijaona mbola ao anatin'ny dingana fanomanana ny mety idirany tsimokaretina ebola eto madagasikara ny ministera ny fahasalamana amin'izao fotoana izao efa misy ihany koa ny fanofanana omena ireo mpitsabo hiatrehana ny tsimokaretina ebola ankoatra ireo dia nametraka hivitoerana hahafahana mitsapa ny hafananyny mpandeha avy any ivelany eny amin'ny seranam-piaramanidina ivato ny ministera toy izany ihany koa ny any amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena toany nosy be antsiranana mahajanga ary fort dauphin isan'ny fomba iray ahafantarana aingana ny fisian'ny tsimokaretina ebola amin'ny olona iray ny fitsapana ny hafanany na izany aza nefa dia tsy mbola nahitana sorotra aretina ebola ny vahiny avy any ivelany miditra eto madagasikara raha nitatitra ny ministera ny fahasalamana mbola nanamafy ihany koa ny ministera ny fahasalamana fa tsy azo afena ary tsy maintsy hampahafantarana ny mpitsabo raha sanatria misy tranga mampiaia ho tsimokaretina ebola
Efa mahery ny 4 arivo ny olona maty ny Ebola manerantany amin'izao fotoana izao raha nitatitry ny OMS na ny fikambanana iraisam-pirenena hamomba ny fahasalamana. Efa ahitana tsy mikaretina Ebola ihany koa amin'izao fotoana izao ny firenen-dehibe tahaka ny Frantsa sy Amerika noho izy mora mifindra amin'ny alalan'ny tsirano ka avoaka ny marary. Eo amin'ny vaovaon'ny tsy fandriam-pahalemana dia voasambotry ny brigady misana ny eloka vehivava eo anosy ny andehan-tarika jiolahy raindra ny fantatra nifakana olona kely eto an-drenivohitra miisa roa ny herinandro lasa teo. Tomponandoka amin'ny filongatry ny fakanan-kerina ny Tomasina toto anatin'ny olana vitsy ny iray amin'ireo andehanam-paka ankerin'ireo raha ny fanazavana voaray avy eo amin'ny brigady misana ny eloka vehivava tratra ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fisamborana ihany koa ny basy miisa roa sy ny odigasy fampiasan'ireo olon-dratsy ary ny fiara izay nangalarin'izy ireo atolotra ny fampandoavana tsy ho ela ireo olon-dratsy ireo fanadiadiana teny fitiavana dony eo amin'ny sarin'ny Joel Randatoarvelo. Tafiditra ao anatin'ny vokatry ny asa fikaroana Operation Force de Frappe ampiasain'ny brigady misana ny eloka bevava ny fisamborona ireo tarikandian'ny jiolahy roa raindany amin'ny fakana olon-kerina. Voasambotra tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo ny tariky papa mpakakerin'ny teratany karana iray ary isan'ny tomponantoka amin'ny firoborobon'ny asa fakanan-keriny any Tomasina amin'izao fotoana izao. Tratehaky ny mpitandro ny filaminana ny alarobia lasa teo ihany koa ny tariky rasta malaza amin'ny fisandohana ny aratra fiara sy ny fakanan-keriny ankizy eto an-drenivohitra. Rehefa niainga zany nazaima hoe taorina amin'ny fisamborana ny zilitasy zay olona anankiray a zay elemany papa sy mama zay nalaina tany tamatavy a dia nandeha ny razaima hoe mbola manana olona ho bataina zalahy manana olona ho samborona zalahy dia apartiran'izay nanaovana an'ilay investigation a dia fantatra fa hoe misy a sinoa teo a micité a mandrosesy ho tafihan'ny zalahy dia nanaovana ny fanarandia azy a ny atao ny plan rehetrarehetra dia anjaranay moa zany no mijery hoe aiza ny plan mety afahana manao ny akrosazy satria mba hialana amin'ilay mpavira sy ny rehetrarehetra dia ireny ny resultat ireny ny arahantsika nalala ireny a anankefatra ny lavo teo ny eo a ny ray a teny amin'ny hôpitaly a no maty dia ny basy hita moa tamin'ireny ny arahantsika nahita. Tratra nandritry ny Operation Force de Frappe ihany koa ny odigasy sy ny basy fampiasan'ireo jiolahy eo tsy mitsahamitombo ny fakanan-keriny eto an-drenivohitra hoy ny fanazavana. Hatreto trangana fakanan-keriny miisa telo no tonga ny anivon'ny brigady misana ny eloka bevava tao anatin'ny efa-bolana monja. Anisan'ny fanaraha-maso akaiky tamin'izany ny ekipa ny papa sy rasta. Ho atolotra ny fampanoavana tsy ho ela ny raharaha mahakasika ny fakanan-keriny hoy ny talen'ny polisy misana ny famotorana. Fanekatina tamin'ny 15 oktobra lasa teo ny fahafahana manjona amin'ny ranomamy ho an'ny faritra Analamanga raha toa ka efa nikatina ny volana septambra teo ho an'ny mahandro vazo araka ny fanazavan'ny mpandraharaha. Efa riditra amin'ny ampahateliny amin'izao ny trondro andranomany manerana ny nosy ka ilaina fanamafisana fanaramasoentitra ny tetiandro fanjonoana hoy ireo mpandraharaha ahina hiakatra hatrany amin'ny 2 arivo sy iray alina ariary noho izany ny kilaon'ny trondro mamy hoy ireo mpandraharaha eto an-drenivohitra. Tsy nisy afa-tsy ny trondro avy any Mahajanga sy Ambatondrazakamanitsy sisa no mamatsy ny tsena eto an-drenivohitra amin'izao fotoana izao. Fitiavana Dony Joel Rantatorvelo. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fotoana fanatodian'ny trondro ny volana septambra sy oktobra raha ny fanazavana. Anisan'ny marika iray ahafantarana izany ny fiovan'ny loko ny vatan'ny trondro fotsy. Efa nikatona avokoa araka izany ny tetiandro ahafahana manjono ho an'ny faritra Analamanga sy Miandry Vazo hoy ireo mpandraharaha. Tafiditra amin'ny faritra ny fafidin'ny peso mihitsy zany zao. Faritra Analamanga indray ny tamin'ny 15 oktobra dia efa tena ao anatin'ny saison zany fanakatonany trondro zao. Satria ireo sareo zany tena fary lehibe ireo zany tena torana mamokatra trondro be indrindra zany ireo fa torana anakireo fa Ambatondrazaka indray a sy Mahajanga mbola amin'ny 15 desambra vo midy ka rehefa tena tapitra midy zany ireo anireo dia misy fiatraikany satria faritra anankiray sisa ny voa zany a raha fa tapitra midy ireo anankitelo ireo dia ny faritra Miandry Vazo ny voa amin'ny 15 novambra dia efa tena tsy maintsy misy fiatraikany eo amin'ny vidina trondro hoe ary tsy maintsy miakatra izy amin'izay fotoana izay.
Aina mihitsy hoe tia mpandraharaha ity ny akara ny vidin'ny trondro hatramin'ny 2,000 sy 3,000 ariary ny kilao, vokatry ny fikatona ny fanjonoana amin'ny ankamaroany ny faritra Mpamatsy. Mijanonao fomba fanao fotsiny ihany nefa ny famerina ny tetiandro ho an'ny fanjonoana ho ireo mpandraharaha. Mila fanamafisana ny fanaraha-maso izany raha fitarainan'ireo mpanjono. Efa tahorana ho ripaka tanteraka ny trondro noho ny gaboraraka hoy ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny jionandranomamy. Le suivi koa tokony ataondrareo satria zao rehefa vita le fiokatonan'le pesy a de mivoa le pesy a, le suivi nefa tsy misy de na madinika kely ary alain'le olona avy eo le zanatrondro a de tsy afaka amin'ny tombontsony. Fa raha mba voarany ny suivi an'le izy na manakatona an'le trondro ary izy tsy manina mihitsy. Fa io trondro io nge raha tsy raha tena ara-dalàna ny raha ataonaovan'ny mpanarata azy ao anatin'ny parapatonga ny raha 3 centimetra marina ny ratony de efa manatodin-droa ny trondro farafaratsy ny voazon'izay rato zay. Maharitra 2 volana ny fikatona ny fanjonoana, iverina isokatra indray ny fanjonoana amin'ny 15 Desambra izao ho an'ny faritra Analamanga. Fa tsy maintsy esorina alohany zoma ho avy izao ireo fifiazo manamorina ny arabeny ny baipasy rehetra hoe ny munisipanjakana Misany fotravitrasa sy ny fanajariana ny tany. Ny fanjakana no anala ireo fefy ireo raha toka minitsy manao izany ireo milaza fa tompon'ny tany. Efa misy ny kompidina tsangana aridina eny amin'ny baipasy ampitandrana ireo mbola mamify sy manototra ny tany. Ny vory niaraka tamin'ireo ben'ny tanàna miandraikitra ny kominina andalovany lalan'ny baipasy sy ireo tompony andraikitra voankasiky ny fantofana ny tany, ny munisipanjakana misana ny fotodrafitrasa sy ny fananjariana ny tany. Mirindrimbolola Ivrasata. Efa tafiditra ao anatin'ny tany novidin'ny fanjakany ireo toerana manamorona ny lalan'ny baipasy nefa mbola misy mamefy amin'izao hoy ny munisipanjakana misahana ny fotodrafitrasa sy ny fanajariana ny tany. Nambarany fa mbola voatery andoha vola fanondrony indray ny fanjakana ho fanonerandreo milaza fa tompon'ny tany indrindra raha toka efa misy fotodrafitrasa eo amboniny. Tsy azo ekeny intsony hoe hatrany ny munisipanjakana ny filazan'ireo ben'ny tanàna fa misy ny tsindribokotra ataon'ireo manam-pahefanambony mikasika ireny tany tsy azo fitofana sy hananganana fotodrafitrasa ireny. Efa napetrakantsika hoe hatramin'ny zoma zao a dia tsy maintsy miala daholy a ireo fefy rehetrarehetra manahirana antsika amin'iny baipasy iny. Ny eny amin'ny baipasy a dia miala daholy aloha ireo fefy manamorona anio ka zay ny angafinany olona mba andray an'izay fepetra zay a anamarina eny ihany moa zany ny teknisiana sy anasimy manam-pahefana iresaka amin'ireo olonireo iangavy an'ireo olonireo a ary andrainy andraiky kosa fanjakana raha misy manao pression any aminareo a balazao a zany fa za no mandray andraiky tamin'izay a fa tsy tokony amin'izany zao tsika miasa. Vory niaraka tamin'ireo ben'ny tanàna miandraikitra ny kommunina andalovan'ny lalan'ny baipasy sy ireo tompony andraikitra voankasiky ny fanotofana tany ny munisipanjakana misahana ny fotodrafitrasa sy ny fanajariana ny tany. Famiandry ny fandrafetana ny drafitra nasionaly momba ny fampandrosonana ny PND fotsiny sisa ny mpamatsy vola avy any ivelany mba hahafahan'izy ireo mamoaka ny fanampiana ara-bola hoan'ny Madagasikara raha nambarany ministry ny toekarena andrehitra ny fionana tamin'ireo mpamatsy vola teny avoloha androany. Ifantoka amin'ny fanampiana maikana ny aide d'urgence mikasika ny lafiny sosialy ny famatsiam-bola iraisam-pirenena ivoaka voalohany ho an'ny Madagasikara raha nitatitra amin'ny faran'ny volana izao kosa ny farany ny dingana rehetra amin'ny fandrafetana ny PND mialohana nyloloana azy ena filan-kevitry ny gouvernementa mifantoka amin'ny drafitra nasionaly ho an'ny fampandrosoana vokamatsy ny hahafahan'ny firenena ny ivelany anampy ara-bola ny Madagasikara raha nambara ministry ny toekarena fanadidiny Zora Barjona amin'ny Rivo Randrenarjona. Ny firenena rehetra mitady fanampiana avy amin'ny mpamatsy vola no mandrafitra ny PND na ny drafitra nasionaly ny fampandrosoana miankina amin'ny laharam-pamiana ho an'ny firenena kosa no andrafetana ny PND. Tsy maintsy ny lafiny ara-tsosialy no ifantohan'ny drafitra nasionaly fampandrosoana ho an'ny Madagasikara raha nambaran'ny ministry ny toekarena androany. Ny androany zany dia nampifantarina azy ireo a ny axe rehetrarehetra raisintsika ary mariko ihany koa fa tsy PND natao amin'ny mpamatsy vola ny PNDntsika fa PND natao fampandrosoana ny tanintsika fa ny mpamatsy vola anjara ny jiry arakaraka ny rafitra izay misy izay rafitra mety manavana anazy hitondra ny famatsiam-bola. Noho izany zany azo lazaina fa nafapony zareo amin'ny ankapobeny io rafitra napetraka antsika io ary na dia efa natao zany koa tany Washington tamin'ny banky ny assemblée annuelle tany Washington dia efa nilazaina ny mikasika ny PND dia tsy dia misy olona manokana loatra. Farany ny famatsiam-bola ny fiarahantsika miasa
de tsy voatery miankina PND fotsiny ihany. Tsy misy ifandraisany amin'ny raharaha politika eto Madagasikara no antony tsy mbola mampivoaka ny famatsiam-bola ho an'i Madagasikara ho insolotenan'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana. Noho ireo dingana tsy maintsy arahana amin'ny famoahanany vola no antony tsy mbola mampivoaka ny famatsiam-bola ho an'i Madagasikara ho hiatrany ny insolotenan'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana, nandritra ny fivoriana ny arahan'ny mpamatsy vola sy ny fiadidinan'ny repoblika teny avolohandroany. Fa ho mafisina ny fanaraha-masiny fampanaran-dalàna ny orinasa eo amin'ny sehatry ny fifandraisana manomboka izao raha nambarany ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Ny akabararaka sy tsinanaja ny lalàna fiazy intsony ireo mpandraraha amin'ny sehatra io hatramin'ny taona 5-8 raha nitatitry ny ministera. Tafiditra ao anatiny tsy fanaran-dalàna ny fametrahana ny pilona amin'ny toerana maro samihafa nefa tsy nangatahana alalana tamin'ny fanjakana. Tsy maintsy manavao ny fahazon-dalàna ahafahany miasa avokoa itsen-daniny ireo orinasa misehatra amin'ny fifandraisan-davitra alohan'ny farany ity taona ity raha ny nambaran'ny ministera hatrany Antsiralalarosoa Omega. Tsy hanova ny lalàna feno fifandraisan-davitra napetraka tamin'ny taona 5-8 ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Izy kosa nefa ny famolavolana sy didim-panjakana ho fanitsinana sy fanaraha-an-dalàna ataon'ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny fifandraisana. Anisan'ireo hotsiriana ny mety hisiny ny firaisana tsikombakomba eo amin'ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny fifandraisana noho izy ireo mampitovitovy sy miara-mampiakatra ny sandany fifandraisana ho hiatrany ny ministeran'ny fifandraisan-davitra. Raha ny ofisin'ny saran'ny fifandraisana mora kokoa mantsy no antony hitakin'ny banky iraisam-pirenena ny fanalalahana ny sehatry ny fifandraisan-davitra, ny mifanohatra amin'izany no miseho amin'izao. Tsy mifanaraka amin'ny lalàna feno fifaninanana ihany koa ny fampitovim-bidy eo amin'ny fifandraisana. Tafiditra ao anatin'ny tsy fanaraha-an-dalàna ataon'ny mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra ihany koa ny fametrahan'izy ireo pilona amin'ny toerana maro amin'izao. Ny fanjakana no mametraka ny pilona raha ny tokony ho izy ary ireo mpandraharaha no manao fangatahana amin'ny fampiasana azy avy eo. Mila fanadihadiana ihany koa ny fametrahana ireny fitaovana ireny fa tsy atao fahatanjy noho izy mety hiteraka voka-dratsy ho an'ny mponina manakaiky azy ho hiatran'ny ministera. Tsy maintsy manavao ny fahafahany manohy miasa amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra alohan'ny faranty taona ity ihany koa ny mpandraharaha miasa eo amin'io sehatra io raha ny nambaran'ny ministera hatrany. Avaozina isaky ny 10 taona mantsy ny fahazon-dalana miasa eo amin'ny fifandraisan-davitra. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony kosa indray dia izy fiovana ny fifaninanana idirana amin'ny taona voalohany eny anivon'ny sampam-pampianarana aisoratra eny amin'ny oniversite an'Antananarivo izay ho tanterahana ny 28 ny volana novambra ho avy izao. Tapakandro maraina ihany no anatanterahana ny fifaninanana raha toa ka naharitra herinandro izany teo aloha hiatrika taranja iombonana ny mpiadina rehetra mandritra ny ora roa voalohany, hiatrika adiny ray hafa mandritra ny ora ray mikasika ny lalam-piofanana isafidianany ireo mpiadina avy eo. Ny fidirana tsikelikely ao anatin'ny rafitra LMD no antony nametrahana ny fanovana raha nambarany sojabe mpisolotoerana ao amin'ny FLSH. Antsiralalarosoa Omegaranevitsany. Mpianatra vao afaka bakalôria manodidina ny 7 arivo no manao fangatahana hiditra ao amin'ny sampam-pampianarana isoratra eny amin'ny oniversite an'Antananarivo isan-taona. Tsy mahazaka ary tsy mandray afa tsy mpianatra 2 arivo anefa ny sampam-pampianarana. Nisy fanavaozana ny fifaninanana idirana taona voalohany ao amin'ny sampam-pampianarana isoratra. Raha maharitra herinandro ny faharetan'ny fifaninanana teo aloha dia tsy misy afa-tsy eo anatin'ny tapakandro sisa no anatanterahana izany manomboka amin'ity taona ity. Amin'izao fotoana izao zany izy a dia natao tapakandro ihany, zany hoe eo amin'ny fitsapana mandritry ny adiny roa eo zany, zany hoe misy hitambarana dia misy eo an'ilay parcours a na le hoe lalana safidin'ilay mpianatra zany a ato amin'ny faculté de lettres et sciences humaines. Inona ny antony zany mahatonga zay fiovandray dia araky ny fantatra moa zany a dia efa mizotra tsikelikely na dia hoe mbola tsy tena hoe tonga lafatra ary mizotra tsikelikely any amin'ilay a sistema vaovao rafitra vaovao amin'ny fampianarana dia n'ilay a licence master doctora. Mbola tsy hosarahana ao anatin'ny departementa ihany koa ireo zotra ampianarana samihafa amin'izao. Miandry ny fahamarina toeran'ny rafitra LMD vao ho tanterahana izany. Tsy ampahafantarina ireo mpifaninina hiditra taona voalohany eny amin'ny anjerimanontolo ihany koa ny fisian'ireo zotra ampianarana ireo. Rehefa afaka amin'ny fifaninanana izy ireo vao ambarany mpitantana isaky ny departementa ny fisian'ireo zotra ampianarana ireo. Amin'ny 28 novambra no anatanterahana ny fifaninanana idirana taona voalohany ao amin'ny FLSH eny Ankatso. Amin'ny janoary 15/2020 izany ho an'ny DEX. Mbola tsy voafaritra ny daty ho an'ireo sekoly samihafa mifandray amin'ny oniversite an'Antananarivo.
amin'izay sehatra ny fifoanana ambony izay atrany dia ho tanterana ny zoma avy izao ho ny aliny sds nomboka amin'ny sivy ora tsidiso etsy amin'ny hotel Carlton anosy ho tanterana mandritra io aliny ihany koa ny fampitanina fanilo ho an'ny andehany fahafolo sy faraika ambin'ny folo anaraka fifoanana eo anivon'ny ceds. Fa eo amin'ny lafiny fambolena kosa indray dia potiky ny fisian'ny aidratsy vaovao antsoina hoe Richard Dia ireo sobotry ny fambolena vary sy katsaka manerana ny nosy amin'izao raha nitatitry ny mpanao fikaroana momba ny fambolena. Miditra any anatin'ny vary maniry no faka n'io ahitratsy io ary mitroka ny rano ao anatiny. Maina avy hatrany ny taombary aorian'izay. Hiteraka fianan'ny vokabary sy katsaka ny fiparitahany io ahitratsy vaovao io manerana ny nosy. Ho fanampinany tantsaha hahafantatra ireo ahitratsy sy ampiasa ihany koa ny fanafody afaka mamotika ireo ahitratsy. Efa natsangana amin'izao ny tambazotra ahafahantantsaha sy ny mpanao fikaroana ara-pambolena mifampisara vaaolana. Anitra Ralalarosoa, Omegara Andrefitsaona. Lany amin'ny fanalana ahidratsy ny 50% ny fotoanan'ny tantsaha raha nitomba ny mpanao fikaroana momba ny fambolena. Tsy mahomby tanteraka fa mbola miverina ihany anefa ireo ahidratsy ireo noho ny fampiasan'ny mpamboly ny paikady netim-paharazany. Loza mitatao amin'ireo sompotry ny vary sy ny katsaka manerana ny nosy indray nefa amin'izao ny fisian'ny ahidratsy vaovao. Io zany zava-maniry kelikely sy de lehibe loatra izay izy fa misika. Misika le haina amin'ilay zava-maniry misy zany ny fakany zany miditra amin'ilay fakam-bary a na fakana sako a dia mihinana azy a dia manjary maina zany ilay voly rehefa mihitatra amin'ny toerana misy fambolena varetanety rehetra eto Madagasikara fambolena kasaka efa feno aritra tia faritra andrefana aty zany Soromandia dia Sakaina zany ka hatrany Toliara ary hatrany amin'ny Sirama any amin'ny fambolena fary any dia efa misy anazy. Aina hiteraka fiainan'ny vokabary sy katsaka ny fianakio ahidratsy io raha toka tsy voafehy ho hiatrany ny mpikarokara-pambolena. Tsy mbola voafaritra ny fahavoazana noho ny mbola fitohizany fanadiadiana isa-paritra. Tsy mbola mahafantatra ireo paikady manaraka ny toetr'andro entina miady amin'ny fianaky ny ahidratsy ihany koa ny ankamaroany ny tantsaha malagasy. Efa misy anefa amin'izao ny milina sy ny akora simika afaka mamono hatra amin'ny fakany ahidratsy. Ho fanafainganana ny ady amin'ny ahidratsy indrindra ireo tranga farany manaparitaka amin'ny tantsaha ny paikady vaovao ny mpanao fikaroana momba ny fambolena amin'izao. Natsangana ihany koa ny tambazotra afaka hifanankalozan'ny tantsaha sy ny mpanao fikaroana ny traikefa sy ny paikady samihafa isoroana ny ahidratsy. Fa tsy manaiky hatramin'ny farany ny fanesorana azy ireo amin'ny toerany ireo mpivarotra ao anaty trano azo ireo mpivarotra legioma ao amin'ny petite vitesse. Nambaran'ireo mpivarotra ao anatin'ny trano azy fa ara-dalàna ny fipetrahan'izy ireo amin'ity toerana ity. Tsy maintsy miala eo amin'ny tsena nefa ireo mpivarotra rehetra raha ny fandaminana tsena ataon'ny kommune. Takian'ireo mpivarotra araka izany ny fanesorana faobe ireo mpivarotra rehetra ao amin'ny petite vitesse fa tsy asiana fanavahana. Nambara kosa ny tompon'andraikitry ny kommune androany fa fandaminana mba ampidirana ireo mpivarotra amoron-dalàna izao fanesorana ny mpivarotra eny anaty trano azo izao. Fanadiadiana entin'ny fitiavana donisy Joel Mahatratra 700 ireo mpivarotra eto amin'ny tsenan'ny petite vitesse. Ny 10 oktobra teo namoaka fanambarana ny kommune fa ho fandrindrana ny endriky ny tsena tsy maintsy afindra toerana avokoa ireo mpivarotra amin'ny trano azo manamorona ny tsena. Araka ny fanazavan'ny mpivarotra efa toerana ara-dalàna ity hipetrahan'izy ireto ity efa nakeny ny mpitantana kommune teo aloha ihany koa. Sekenay amin'ny fandaminana napetraka ny kommune eto amin'ny tsena petite vitesse a dia ny fanetsiketsehana ny mpivarotra ara-dalàna legal eto amin'ny toerany esorina mpivarotra ara-dalàna ifindrafindra toerana isaky ny mandeha tsy ny iray mandeha zay fa efa imaromaro dia izay zany voalohany indrindra tena toerinay hatramin'ny farany fa zay dia tsy afaka nihetsika amin'ny toerana intsony ny atao anaty petite vitesse mbola malalaka be ny any amin'ny trano be. Mbola malalaka be ireo toeran'ireo ngamba afaka makasarina ireo toerana tsisy petraka nefa efa lafo vola. Dia ny angatahanay feno ireny banky ireny fa aza mpivarotra ara-dalàna no akisaka kitihana makatsy makaroa mpivarotra morona arabe be dia be afaka ampidirina raha tiana ampidirina fa zahay foana zany ny lana atsojay eto ary tena hitanay mihitsy tsy atsojay fa tena hita mihitsy hoe tsindry azolena ny anaovana anay eto e. Anisan'ny voankasiky ny fandaminana ihany koa ireo mpivarotra voankazo rehetra eto amin'ny tsenan'ny petite vitesse. Ho afindrany amin'ny tranobe izy ireo raha ny fanazavana. Nandaha izany fanesorana izany ihany koa ireo mpivarotra izay milaza fa animba ny entan'izy ireo ny fampidirana ny fivarotana voankazo ao anatin'ny trano. Mangataka ny amin'ny rapony ny fiainam-pitondra fanjakana tompoka izay nianakavy nyhetsiky lanady
Mai pierdeți de mătura nanișenai, fătiați nanala nătura naia, arcați nanala nanaitan, tira nătiat, canaram, biandu alia la tupca, tineți ne tuvați riet riet, fătiți ala tiat, cei nei ne nașo, nei nei ne nașo, naia, neți nei zan. Aram pierdeți cei ați, vise mici na mătura nanaitiat, vem fiindeți na reu, fătiți na sasa na reu, arți mai ați tun mici na reu, ne vom sosi ați vă busun gusun andrei, fă vă fiindeți am tram piat, cei noi am drananai, tmetem legume sunt vocas mici ne fiindeți om nici tram piat, cei niantu ne, mila mi anza anza san vocas sunt legume, mila rift, mila masuandru, mila talac masun nul. Să tiri ranze de tine atacul pe tine la cum asunul zi de patru, eu am misfocat su legume, care o fi ranze de tine ați metem în ai mințin. Nambara ni comină fa omni cean pe omni petit fites, ni tuere na mingeana i rupi facea vân caz, si ni pvarce omni cean oazi rău. Omboar na utara ni tuere na ivaruta niz rău, ca Anton Tucnielani. Fanda minena afana m-am pizce i rupi facea am sisintara na iancu, izofan vana izovu ni comină. Bula si vă facea lua cetă niftona i fingean, ui ni comină. Bulam tu ian cu ni fi fan presane om ni pvarcea ni petit fites sin comun. Ni se andruan tu la canj ni fionan, te om ni comune sin sultena ni pvarcea, a ni delege ni cena ni petit fites. Am la fani social zecea, te am aier în timiet și reuna afa că tam ne fan cean alal, te ne am ni tubi a cam sutan tana ni opera pe dro, a chis maier ni rual la ian cu, nu afa că neana răs nici a înțecuri, te ne am tubi a cam su. Dacă la zeanul mal, fa dimem rupul tona ni tubi a cam su, arna na cea izan și ni flua pirenei n-am fati. Fana de din. Izandreu la vofantana secanazu ni pri Nobel de la pei im opera pe dro, tona telombin ful siru ariv. Tamin'ny taona fitopolo sy sivinjato sy arivo izy no tonga teto Madagasikara ary mafehy tsara ny fiteny malagasy. Nanangana ny toby ankamasoa izy avy eo nentiny nanampiny ireo mahantra. Tao anatin'izay 5 taona nisiny izay dia olona maherin'ny 5 no afaka tao anatin'ny fahantrany. Maherin'ny 3 ny tranona orony ary maherin'ny 2 sy ray alina ireo ankizy afaka nianatra sy niditra an-tsekoly. Nankalazaina omaliny fa 5 taona ny ankamasoa ary nanatrika izany ny filohan'ny repoblika mivady nambaran'ny filoham-pirenena fa tokony homembonnahitra mopera pedro izay niady tamin'ny fahantrana ny fanidikiliana ary ny tsy fankazahoana ho an'ny vahoaka malagasy ny andresy ny fahantrana tombony tamintsika ary rehefa mahita ny fihetsika reo rehetra teo ny firinjan'ny fihetsika dia ho iao hoe Isany nanatrika ny fankalazana ihany koa ny arsevêka an'Antananarivo ny monseigneur Odon Marie Arsène Razanakul. La fumavo afa tanteraka kosa indray nanotra fanomezana ho an'i TV Plus Madagasikara Club 700 no fiaraha-miasa antonany maro teo amin'ny rotonta. Efa nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ny Club 700 sy ny TV Plus Madagasikara nandritra ny 5 fotoana izay ka hatramin'izao ny Club 700 izay fandarana ara-pilazantsara mandeha teo amin'ny TV Plus isan'andro. Tao anatin'izany fiaraha-miasa izany nahitana fa nisy ny fampiparitahan'ny Club 700 eto Madagasikara amin'ny alalan'ny TV Plus eny amin'ny faritra rehetra izay mahazo ny TV Plus Madagasikara. Nisaraka izany fanomezana natolotry ny filoham-panorona ny Club 700, Dr. Pat Robertson, avy any Afrika ho an'i TV Plus Madagasikara, no ny fiaraha-miasa natao TV Plus ny Club 700 nandritra ny taona maro. Isy ny fanatsarana trahana izany fiaraha-miasa izany raha nambara ny taleparitra ao amin'ny CBN Afrika.
Fisan'ireo fandaharana tena malina antsika teo amin'ny TV Plus Madagasikara ihany koa ny fan de moto ireo taviary sy ireo loahevitra izay hoaroso amintsika ao anatin'ny fandaharana fan de moto rampitso talata raika amin'ny 20 oktobra amin'ny enin'ora hariva izay iarahanao amin'ny meva. Iresaka ny makasika ny plaquette de frein Bosch izay iarahana amin'ny Bosch car service aorian'izay kosa dia anaraka ny fiadiana tompon-danaka ny Madagasikara andehany fahefatra eo amin'ny taranja Kartine izay nitanterana teny Imerjatosika. Fandaharana izay resahana ihany koa ny mombamomba ny climatisation ary ny farany dia ampafantarina anao ny mahatonga ny loza mpifamovizana ireny aza tononary rapitso amin'ny enin'ora hariva eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Izany koa no amarana ny fotoan'ny fampalana vaovao amin'izao alina izao isaorantsika tany an-tokantrano naraka izany hatrany farany izay menadama amin'ny fotoana amintsika rampitso amin'ny ora toy izao indray velomatompoko adadinana fa misy ihany koa ny vaovaoparitra rehefa aveo velomatompoko. Thank you.